tsika miteny aloha ho sarahantsika tsara le izy ny zavatra misy eto amin'ny firenena dia tovakivaka sady marary mamenatra za efa nilaza ombinyombiny aloha raha mikasika ny androm-panjakana dio zay hoe raha tany tandalan'izany tsika raha tena hibanjina tokoa ny ho avy ary hametraka ny tena fanovana dia tokony iverina ny asin'ireo androm-panjakana ireo manomboka amin'ny anteny mera-pirenena zany fantatsika ny zavatra nitranga atao amin'ny anteny mera-pirenena e tsisy vina volany mandehandeha eo ady tompontsony mandeha eo ady kredi ady trano ady katikatra zany ve ny fitsinjovana ny tompontsoan'ny vahoaka malagasy za mialatsiny itsiko be mihitsy la izy ny aba asety fitiavana dia asokosokoka fa tsy rangarangako fa tsy asokosokoko zao ny zavatra mitranga ny fahitako azy misy solombavam-bahoaka ny teny solombavam-bahoaka avy any Antalàna mba nizy iny ho nilaza hoe resaka adivarotra io fa tsy misy an'izany tena hoe ndeha anao fitsipahapitiko izanyzany inona andikan'izany e tena mitombona ve zany la république de malette zay napetraky ny mpanao gazety anankiray tamin'ny firesahana tamin'ny andriamatofiloham-pirenena tamin'ny farany toy ny araka tamin'ny televiziona tsy miankina eto Antananarivo tena mitombona ve zany république de malette zany hoe rehefa azon'ireo solombavam-bahoaka ireo ny fangatahany a dia hoe mandeha ny rehetrarehetra ny azy angamba ny mandeha fa le fiainam-bahoaka dia zao hitantsika izao ka raha nontaniana hoe ahoana ny hevitra ao momba motion de censure za dia milaza io gouvernement io a dia gouvernement tamarina tokoa fa voatsela no nitsangana fa voahita fotsiny la fitsanganan'la gouvernement dia fahita fa raha ny hevitra aloha a satria zany ho anontaniana etra dia tsy mahavo maninona moa ny avoko misy na mandainga ny ministra ao anatin'ny gouvernement io nylaza hoe zato andro dia ataoko miova ny fiainanareo fonizy kandida milaza fa manana dossier mikasika ny andriamatofiloa aiza zao zany dossier zany za mba te anontany mihitsy fa repoblika inony zao atsangatsika zao atsangany eo amin'ny lainga sy ny fiatsarambela tsy ve sa repoblika andehanao tena fampivana pirenena zany a masika rehefa miteny an'izany satria marary ny fondreny a mahita n'izao menjady amin'ny zaza malagasy zao sy ny renitohany tena ny raha vavinamana ka raha ohatra mitenytsika hoe miteny ny solombavam-bahoaka andehanao fitsipahapitiko isan'la gouvernement ary rehefa azo ny zavatra tiavin'ny amin'ny gouvernement dia namanyravo zany amiko zany fitsipahapitiko isan'izany dia fanambarana mazavatsara tsy matoky fa io gouvernement io a dia atotosa zany fanambona petraka zany dia ny fampatrosona tokoa ny firenena ny fitsinjovana tokoa ny malagasy a ary andehanantsika makany amin'izany tena fanovana izany miatomboka amin'ny fampihavanam-pirenena tena izy a sy ny fametrahana tany tandalàna na etat de droit tsy antokona fikambanana vitsivitsy zay tsy ahitana mpikambana firy ao anatiny nylanambara tany amin'ny antérieura ihany ny atao hoe mpanohitra eto Madagasikara zay dia milaza hoe ny mpanohitra be dehibe mihitsy ary natondra anjara briky a tamin'ny fanakianana tamin'ny fanatsarana ny fomba fitantanana teto Madagasikara tamin'ny fotoana marobe tamin'ity tantara ny firenentsika ity paritaka ny amin'ny faritanany izy ireo manakevy ny ataonay aloha zao ny front des opposants a zay efa natombokay efa ho ray volany zao dia ny mamondrina nyio mpanohitra rehetra io ametrahana ny vato fehizory ny fanoerana eto Madagasikara zany hoe raha manohitra tsika ianao nanohitra tamin'izao zao ny toerinao ny anah zao ahoana ny andravonantsika n'izay fanoerana izay mba hanana fototra constitution ny fanoerana afahatsika milaza fa misy ny mpitondra ary misy ny mpanohitra zao nge zatra manahireto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao hoe misy olona vitsivitsy mandeha misoratra any amin'ny intérieur zay manohitra dia hoe reny zany ny atao hoe mpanohitra zay mialatsiny mialatsiny zay fa tsy mahasolo tenanay mpanohitra ireny fa ireny kosa dia namanay izy ary zay ny mahatonga anay hoe andao avondrina aloha ny herin'ny mpanohitra rehetra tena hifanazavintsika ataontsika ho ny ty tandrazantsika ity zay nge le tena manahirany e zany zany tsy maintsy mahasoatsika manomboko izao ary zay ny ataonay aloha amin'izao fotoana izao mikasika an'io zay dia anao fanambarana anatitra taratasy a zay komity manomana an'io conclave des opposants io dia anatitra tota taratasy any amin'ny intérieur zay milaza feompanomanana an'izany ary reto avy a ny fikambanana efa sy ny mpanyantoko politika efa andray anjara amin'ilay conclave zay ho ataonay tsy ho ela.